Ballon d'or ho an'ny saison 2020-2021 efa nanion'ny heviny sy ny fividianany sady i Ronaldo brésiliana ho an'ny izay andrombaka io amboarany Ballon d'or io. Etsy andaniny ihany koa fantaniana mipetraka izy aminareo no mazoto raha ho atao milliardaire amin'ny herinandro manaraka io 4,4 milliards d'ariary be zao no zaraina ho an'izay mazoto izany ary iresadresaka ihany koa itsika mikasika ny club italiana Juventus de Turin, Inter de Milan miaraka amin'ny valiny loto any amin'ny farany ampanajana tanteraka indray no alorako ny fandarana ho anareo rehetra amin'ny teny ity Rientso no miaraka aminareo sy Marino andao fantarina aloha ny valiny 450 omaly Zuma alohan'ny rosotsika amin'ireo votoatiny ireo tamin'ny fitora ariva no nisariana ny tarehy marika 7 sivy ambropolo efapolo efatra amby efapolo 55 maly Zuma kosa dia ny fito amby folo raiky ambropolo valo ambropolo ary ny telo amby telopolo mitentina hatramin'ny valopolo sy telonjato sy enina arivo sy efatra alina sivy etsy ary telopolo tapitrisa ho an'ny 535 raha toka roapolo tapitrisa kosa ho an'ny 450. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-dreninareo a? Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, alosy aloha ny numéro fétiche 13 ny banco bleu a. Ok. Dia ny fétiche amby ny manao cœur. Mazava! Nareo ara. Sambatra izy! Sambatra izy! Tsy ratsy kosa. Presto Bet, ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto ambet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Flash 261 Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin to Win ary keno amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao tsindrioary ny 1044 10 safidio ny telo avy eo ny iray ary ny dimy ary avetrany ary ny toromark dia hitanao fa tsotra mora aingana Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261 mahazo sambatra ery Sambatra ery Sambatra izy! Sambatra ery Mahazo sambatra ery. Sambatra izy! Sambatra ery Mahazo sambatra ery. Nanontany tena tery ambolohany izy aminareo no mazoto raha ho atao milliardaire amin'ny herinandro manaraka eo. Ny rehetrarehetra angamba samy mazoto izy moa tsy teo milliardaire fa mifanontanina ny rehetrarehetra ve dia mazoto daholo hitady amin'ny fomba rehetrarehetra amin'ny milliardaire. Tsy voatery miaraka amin'ny bet 261 fa eto mody sy eritreretanareo rehetrarehetra any atokantrano zay inona ny fomba atao mba hanatsoika kokoa ny fiainana. Andao ary atoranao ihany lalana anankiray ihany ty anjaranao no misafidy fa raha zay avy aty amin'ny bet 261 aloha dia tsy avelana osokona nambatony ianareo ka tabitalaka le omena ianareo daholo ny toro lalana rehetrarehetra ato misy lalana ray ato misy akoatra ny asanao ny businessinao akoatra ny sera ataonao ity indray ary PMI Bet iaraka ao Paris Longchamp iady an'ilay 4,4 milliards d'ariary eo amin'ny toerana marindrano refy 700 metatra ao ankavanana no ahitanareo ny fefy ary 12 isan'ny mpandray anjara arahantsika amin'ny efatra fefy eto Madagasikara. Ni base, zany hoe tsy azonareo ialana ny 1 Aurélien Lemaître, 7 Christian Soumillon. Mazava ho azy anisan'ny belle chance ihany koa ny 2 Maxime Guillon, 3 Benoît sy ny 8 Christian Demoureau. Mitondra hery vao ho an'io azakazaka raha ampitsuro zareo ny 9 Bessigné, 4 Velon ary ny 5 Roussel. Akisakitsika ho délaissé kosa satria hita hoe tsy dia mamokatra ny 15 Michel, 12 Stéphane Pasquier zay nandisy fanantenanany maro, 14 Véron. Favori amin'izay ary zao ny 1 Aurélien Lemaître, 11 Yoris Mendizabal sy ny 3 Benoît. Ny 11 Yoris Mendizabal nazo ny coup de cœur avy amin'ny bet 261 ary nisy papa omenanareo dia ny 1 11 7 2 16 averiko ihany 1 11 7 2 16. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20.
Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportibet nefa mety azonao volatra amin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery afaka ray volana sy tapany eo dia amoaka amin'ny fomba ofisialy ny FIFA hoe iza no voaositra ahazo indray ny Ballon d'Or. Ny mitarika ny voalohany aloha dia Lionel Messi izy nahazo ny betsaky indrindra sextuple Ballon d'Or. Aorian'izay dia Cristiano Ronaldo. Izy mirahalareo samy mbola tafiditra ao anatin'ny listra izay hovidiana ho voaositra ahazo ny Ballon d'Or. Saingy kosa Karim Benzema ilay attaquant français dia tena mamaivay ary tena mandoro ny pista iakarany rehetrarehetra. Izy no niandefa ny safidiny Ronaldo izay brésiliana. Fantatra tsara manko fa ireo karazam-bola kitra ihany koa dia manana zoa ary anisany mandray anjara ao anatin'ny fifidianana hoe iza no ho tafiditra ahazo ny Ballon d'Or. Ka ny safidiny Ronaldo le brésiliana hatreto dia Karim Benzema izay hita fa fervent tanteraka tao anatin'ny prestation rehetrarehetra nataony natany France izany miaraka amin'ny les Bleus na ihany koa ao amin'ny La Liga ao amin'ny Real de Madrid. Afaka ray volana sapany iaho no ho hitatsika izay rehetrarehetra izay fa navoakany Ronaldo tamin'ny Instagram aloha dia i Benzema zany no niantefan'ny safidiny. Amin'izao fotoana izao ihany koa dia manangasanga ao Angleterre ao ny fialany Sterling izay lohalarina ny Manchester City teratany Anglisy raha namana. Ny teny laza tsara izy hoe raha hiala tao Manchester City izy dia azo kluba anankiray izay tena andraisany nouveau départ indrayna anga vaovao izany. Iandrasany besiny maro hoe izy indray nandrombaka izy indray niezaka hiady olina amin'ity lohalarana ao Manchester City ity. Dia raha ao Italie kosa no resana dia ny magaga zareo dia efa miezaka maka parfum italien ireo kluba rehetrarehetra na ho an'ny Inter de Milan zany na ho an'ny Juventus manokana satria ho an'ny Juventus zao dia italiana avokoa ny 11 joueurs niakatra teny ambony kianja keliny Morata maro dia maro izy tao efatra ihany no teratany hafa zany hoe efa tena mampiseho tanteraka mihitsy izy ireo ao anatin'izay parfum italien zay i Barella ihany koa moa izay hita lasa kapteny ao Inter de Milan ary dia tena anisany andraina fatratra ho an'izay zavatra izay. Ao Italie eo resantsika dia manana lalao Juventus de Turin rampitso izy mety ho alainareo amin'ny ito lalao manaraka ito ifanandrinan'ny Juventus sy AS Rome. Raha izay aloha zany dia aleonay maka an'izay Italia zay dia maka ny Juventus zany isika. Ao amin'ny Ligue 1 France kosa dia Olympique de Marseille ifandona amin'ny FC Lorient. Maka ny Olympique de Marseille ny rehetrarehetra amin'ny fotoana io. Juventus sy Olympique de Marseille manana cote 2,55. Mbola tsy lalao foana ve ianareo amin'izany? Miara amin'ny Sportibet dia ho azonao ny vola be. Sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery tsy adintsy akory ny manome ny voka-dalao ny Lotobet isaky ny ariva tahaka izao omenanareo eto an-trany ny valiny 450 anaky 5 izy io ao afa-tsy ny amin'ny lahady ihany sy ny 535 roa arivo ariary monja mahazo tapakila anankiray ianareo. Tsy voatery mahita ny tare marika rehetra nefa izay vao mahazo ny vola fa na mahita iray ary ianareo any 450 ohatra raha mahita ihany koa ianareo ohatra roa na telo dia efa mahazo vola avy hatrany. Reto police de jeu iaraka amintsika amirasoa andre rehetrarehetra izay nandray anjara tamin'izany. Ny valiny fisariana ny 450 sika tamin'ny raika amby folo ora maraina 16 41 2 1 raha lalao ianao tamin'ny ray ora 42 7 10 15 reo zay tamin'ny teny kosa 46 43 32 26 ary ny 450 sika afarany any dia ny 45 21 31 7 omenatsika arapitsy toy izao ny valiny amin'ny fitoro ariva saingy ny 535 voasarika niaraka tamin'ireo anio 11 22 16 15
ho anareo zay ny lalao ny Sportybet tamin'ny omaly hita fa nandisy fanantenana be sy maro PSG zay resiny Angers tamin'ny isa 2-0 na dia teo ary Mbappé sy ny namany mety tapaka ny tapak'ilanareo fa fatary fa androany hariva mbola manana lalao matsiro be ihany koa isika raha pitsy ihany koa dia manana lalao tsara dia tsara isika mianakavy atanina ndrehetrarehetra arak'izay azadino zany raha mpitso alady ny farany amin'ilay tirelire exceptionnel avy aty am Bet 261 ho anareo zay mazoto tamin'le milliardaire teo ndao ary araka aminay veloma tompoko